Mbola mriary ombenombeny ireo navandoza tamin'ny fahafatesan'ny mpitsara rehavana Michel izay maty am-perinasa novonoina tamin'ny 5 desambra 2023 tao Toliara hony SMM takin'ny syndicat araka izany ny hitsaran'ireo navandoza araka ny tapaka nandritry ny fivoriam-be omaly. Olona dimy hatretiny efa nohenoina izay misy nahina ho tompon'antoka tamin'ny fipoahana izay namaizana vatana mponodina herinaratra tao Andekaleka. Mbola anaty fanariana tanteraka kosa Andekaleka ary vina vinaina ho amin'ny volana Mey no andeha ny vatam-panodina herinaratra fahatelo ary any amin'ny volana Jolay ny fahaefatra no afaka hiasa. Manohitra ny araba tompoklasy tompoko vavy ary manasa antsika rehetra ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Manolotra ny araba tompoklasy tompoko vavy homenantsika indray ary ny tapany faharoa amin'ny lohateny. Tsy hisy ny fiaraha-mitantana amin'ny mpanohitra fa tokony hiandry ny fividianana amin'ny taona ho avy izy ireo ho nisolombavam-bahoaka andry ratsy vahiny. Namafy ihany koa nisolombavam-bahoaka fa mbola hitoa ny asa fampandrosoana rehetra ao amin'ny andraikitry ny fitondram-panjakana ary porofon'izany nahazoana famatsiam-bola fanampiny avy amin'ny banky iray sampirenena. Ary farandeha tsy matahotra angaredona sy sotasota amin'ny finiavana amoaka ny marina i Clément Sararinirina mpanolotsana ny kômina Antananarivo renivohitra nanambarany tamin'ny ity androany ity. Nilaza ny tenany fa tahotry ny ampotran'ny marina no andrasan'izany fitoriana totoafo atao amin'izao. Ny andindinim-baovao avy hatrany ary nitanterahana omaly tao Toliara voalohany ny fivoriam-ben'ny mpitsara io nihevin'ny syndikan'ny mpitsara SMM tamin'ny taona 2020 sy 2020 ity. Mbola mirehare ombenombeny ireo navandoza tamin'ny fahafatesan'ny mpitsara naman'izy ireo rehavana Michel izay maty am-perinasa novonoina tamin'ny 5 desambra 2023 tao Toliara ny SMM takin'ny syndicat araka izany. Ny tsaran'ireo navandoza araka ny tapaka nandritra ny fivoriam-be omaly akoatra ny fitakinina ireo navandoza dia nisy ihany koa ny fandraisana fehikevitra avy amin'ireo mpitsara ho Toliara nandritra ny fivoriam-be. Ivan Mahandrosoa. Takian'ireo mpitsara eo anivon'ny SMM na syndicat des magistrats de Madagascar ny fitsarana ireo navandoza tamin'ny fahafatesan'ny mpitsara amperinasa rehavana Michel mpitsara amperinasa izay novonoina ny 5 desambra 2023 teo teto Toliara andrenivohitra. Fitakiana izay tapaka nandritra ny fivoriam-ben'ny SMM teto Toliara omaly. Mbola mirehareha manerana ny tanàna ireo navandoza hoy ny SMM tsy mandram-piadanana ny fanahin'ny maty aoka handeha ny fitsarana ho hiatrany SMM na syndicat des magistrats de Madagascar. Tiny zany to de hoe tonga de mampiavaka manokana ny fitsarana Toliara satria tany andro taona 2020 tany ny nisy namanay teto ny arambony ary izay zavatra izay koa no takina eto hoe efa fotaona izao fa ela loatra izay a alefaso ny fitsarana ny raharaha rehavana Michel ombako manany eto ilay teny nataon'ny président ny asesera nisy taona izy niatrika fananganan-tsaina sy fandraisana fanolorana teny ministeran'ny fitsarana izay ny teny nanao hoe hatramin'izao mbola tsy mandra-pitanana fanahyny maty ary aoka andeha io fitsarana io misy olona any a miaina ao anatina impunité hatramin'izao ka mila tsarainy ny olona ireny a fa nanao ny tsy mety tamin'ny namanay. Anjara ny faritany Toliara no nandray ny fivoriam-ben'ny SMM tamin'ity taona 2023 ity araka ny lamina napetraky ny birao vaovao eo anivon'ity syndika ity. Ankoatra ny fitakina ny fitsarana ireo navandoza tamin'ilay mpitsara naman'izy ireo dia nisy ihany koa ny fandraisana ireo fehikevitra avy aty Toliara. Ao anatin'ny fitakina natao moa izany ny ao anatin'izany fiezaka fampangararana ny asa fitsarana izany ny resaka fitsonjovana sy fijerena manokana ny mpitsara zany a ao anatin'ny fanatanterahana ny asany. Tsy mahay marina hoe natao hiaro ny tompontsoa ampitsara ary izay koa moa no antom-pisinay mitety tahaka izao a mifampiresaka, mifampiteny, mifanorevitra arak'izay tokony tsy maintsy entina ho anajana ny asa izay sahanina isan'andro isan'andro.
fiarovana tsy mitika hoe izay rehetra rehetra manao zavatra tsy mety na mandika ny lalàny niasa dia hoe ho eritreretina fa hoe ho arovana foana fa dia mifampiteny izahay mifanoro mifampitondra ny zava-baovao izay entina iankohana tsarana ny asam-pitsarana. Ho tanterahina any amin'ny faritany hafa ny fivoriam-ben'ny SMM amin'ny taona manaraka araka ny fanazavan'ny filoha. Efa bolana taorin'ny fipoahana izay namaizana vatam-panotona herinaratra tao Andekaleka mbola mitoetra amin'izao ny fanadihadiana hoy ny ministry ny Angovo Androany. Olona mihoatra ny dimy hatreto no efa nohinohina izay misy nahinona ho tompon'antoka tamin'ny fipoahana io. Samy mbola manao ny fanadihadiana fanampiny avokoa ireo sampandraharaha isanjokajiny ahafantaran'ireo tena tompon'antoka. Namavokosa anefa ny ministry ny Angovo Androany fa ninina natao io fanapoana io rehefa nijereny ireo lafiny teknika rehetra mbola ao anatin'ny fanarena tanteraka kosa Andekaleka ary vidy aminaina ho amin'ny volana May no andeha ny vatam-panodina herinaratra fahatelo ary any amin'ny volana Jolay ny fahefatra no afaka hiasa ahafahana manatratra ny famokarana herinaratra 20 megawat amatsiana ny tambazotra iraisana Antananarivo Mamitina Andrimbilolona fetra Andriamananjara. Ny alahady 20/2020 no nipoaka ny vatam-panodina herinaratra tao Andekaleka izay niteraka delestage iray volana maninjitra ho an'ny tambazotra iraisana Antananarivo. Iray volana taorian'io fipoahan'io vao nahavita nanodina ny vondrona mpiary herinaratra voalohany JIRAMA no niabe ny fahasimbana. Efa bolana tiaorina, tsy mbola tafaverina mitanjany Andekaleka n'ireo fahasimbana maro nateraka io fipoahana io. Nilaza ny ministry ny Angovo efa misy ny olana hoenoana mikasika itsiraray ity ary mbola mitohy hatrany amin'izao ny fanadihadiana. Raha ny zavatra hita kosa hatreto amin'ny lafiny teknika dia ninina natao ny fanapoahana tao Andekaleka. Dia mbola mafisika ny teknisiana ary nahita tana toerana misy zavatra ilogika be da be tao anatin'ilay izy a. Dia za tena matoky tanteraka fa gafy ilay zavatra. Mihoatra ny anakidimy ny olona vao antso fa tsara marina tsy hoe rehefa natsona akory dia hoe meloka fa rehefa natsona dia ahafahana mahafantatra hoe aiza sy aiza za ny lalana rehetrarehetra ao anatin'ilay zavatra. Misy mazava ho azy ao anatin'ireo natsonareo ananana soupçon fa misy amin'ireo ihany koa tsy voatery hoe anananana soupçon fa namarinana na hoe mifondrana amin'ny lalana mahafantatra hoe avy aiza ny avian'ilay gafy. Ny résultat an'ilay izy a ny tribonaly ny mamoaka an'izay zavatra izay mbola tsy azoko ambara fa mbola anatin'ny fanarena ny Andekaleka amin'izao taorian'ny asa fanamboarana nisy indray ny fahasimbana amin'izao fotoana izao tsy maintsy ho vita tanteraka nefa ny fanarenana any amin'ny volana Jolay. Amintsika amin'teny izao a ny groupe ray amin'izy roa ilay nandeha teo indray lasa ampanina indray dia lasa nidina any andro any ny DG adjoint vaovao any JIRAMA hijiro namana ilay zavatra raha ny afatra nataony tampoka aloha dia miteny izy hoe ataontsika izay avelona an'io a amin'io herinandro avy io dia atreto ny pronostic anay izany any ilay groupe anakitelo izany hoe 30 megawat fois 3 tokony any 90 megawat a mbola samy tena hoe tafavoakantsika fane. Anisan'ny mora indrindra ny saran'ny famokarana herinaratra ao Andekaleka ary arydimy isaky ny kilowaty izany raha toka efa mihoatra ny arivo ariary no hividianana izany amin'ny sehatra tsy miankina eny Ambohi Manambola araka ny fanamariana nataon'ny ministry ny Angovo. Iverina io no andatabatra boribory ny ministera sy ny mpandraharaha amin'ny sehatry ny solika eo anivon'ny GPM ny herinandro avy izao raha nambarany ministry ny Angovo. Ifantoka amin'ny lafiny ara-teknika miampikajikajy ahafahana mamatry izay fanapaha-kevitra ho raisina mikasika ny vidisolika ny fionana. Tokony isy ny fanapaha-kevitra hivoaka manoloana ny fiakaran'ny vidisolika eo amin'ny tsenin'ny iraisam-pirenena izay misy fiatraikany amin'ny vidin'ny fanafarana solika nataon'i Madagasikara. Tsy maintsy hojerena kosa nefa ny lafiny sosialy sy ny fiatraikan'izay fanapaha-kevitra ho raisina araka ny fanampanazavana. Hatramin'izao fotoana izao mbola naneho ny fahavononany iary asa amin'ny fanjakany ireo mpandraharaha mpanafatra solika fahazon-dalana na lisansa misa 80 ampiasain'ireo mpandraharaha no nahazo fanavozana. Mamitina Andrimbilolona fetra Andriamananjara. Fiakatry ny solika any ivelany no jerevantsika dia matiantoka dia tena farak'izay matiantoka zareo amin'izao fotoana izao dia mitady lalana izany tsika anitsina an'izay zavatra izay amin'io
fiatombohan'ny herinandro avy io a isy discussion purement technique iarana amin'izareo mahakasika an'izay tombontsoa efa mifanarahana izay dia rehefa mivoaka ny résultat ny réunion satria calcul technique be le izy a dia ho hita kokoa amin'izay hoe lalana makaizany metimety kokoa satria indraindraindra mihevitra sans calcul mety mampitona mirindrina ihany dia rehefa mivoaka ny résultat an'izay calcul izay a dia hoentika eo anivon'ny conseil des ministres ny solution ahafahan'ny conseil des ministres manapa-kevitra hoe scénario tahaky ny ahoana no mety kokoa. Efa miroso ny fandoavan'ireo trotsan'ny fanjakana amin'ireo mpandraharam-panafatra sy mpanjara solika amin'izao miangatrany amin'ny fanamarinana atao amin'ny alalan'ny fitsiriana na odity no andoavan'ireo sorabola mamaty ireo trotsa alohan'ny fanjakana. Hatramin'izao fotoana izao mbola nanamafy ny fiaramiasany amin'ny fanjakana malagasy ireo mpandraharahara solika indrindra amin'ny alalan'ny fanavaozana ny fahazon-dalana na ny lisansa amin'ny sehatry ny solika. Misa 13 ireo fahazon-dalana no avaozana sy nankatoavina miaraka amin'ny fanitsiana ny sarany napetraka. Mitetina hatrany amin'ny 5 tapitrisa dolara ny volana ampidirin'i Madagasikara amin'ny alalan'ireo fanavaozana fahazon-dalana ireo. Fanisy androany sy ny fionana ny rano ny flote lomakravalomanana sady filoham-panorona ny antoko tiky Madagasikara tamin'ireo ministra lolona ary solombam-bahoaka voafidy tamin'ny lokon'ny tima teo aloha teny fanavohitra anisan'ny lahadinika ny firesana ny fiaraha-mipirenena amin'ny ankapobeny ny fijerenany toetra ara-politika ary ny anjara toerany antoko tima amin'izao fotoana izao araka ny fampitam-baovao. Anisan'ny anton'ny ty fionana ity ihany koa ny fijoroana fa mbola misy ny antoko hatramin'ny taona 2020 ary anisan'ny nahavita zavatra betsaka teto amin'ny firenena. Anisan'ireo nanatrika ny fionana androany ireo mpikambana nanorina ny antoko tim tamin'ny taona 2020 ireo mpikambana natevin-daharana ny antoko nandritra ny krizy ara-politika na vaivay teto amin'ny firenena ny taona 2020 ary ireo mpikambana vaovao taty aoriana fionana izay tafiditra ihany koa ao anatin'ny fanomanana ny 40 taonany antoko izay ho mari ny 3 Jolay 2020 sy 2020. Fiomlafim-baovao politika izay hatrany tsisy ny fiaraha-mitantana amin'ny mpanohitra fa tokony hiandry ny fifidianana amin'ny taona ho avy izy ireo ny solombavim-bahoaka andratsivahiny. Efa tsy fotoana tokony angatahan'izany fiaraha-mitantan'izany ihany koa izao hoy izy nanamafy ihany koa ny solombavim-bahoaka fa mbola itoy ny asa fampandrosoana rehetra amin'ny andraikitry ny fitoram-panjakana ary porofon'izany nahazoana famatsiam-bola fanampiny avy amin'ny banky iraisam-pirenena. Gouvernement dia mazavy tsika zany efa io zany régime mitondra amin'izao fotoana izao a aleo aloha hitondra ilay régime dia ny mpanohatra mijery mahomby ve sa tsy mahomby a fa ny fiaraha-mitantana izany aloha tsy hisy mihitsy aleo a ny fitondrana ampise hoe zao ny zavatra vitanay a dia mitsara ny vahoaka afaka heritaona sy tapany izay ngamba mazava zany fa aza heritreritra nahazo vola betsika dia aritata tsy hihinam-bola ny atao eto fa hampiasa an'ilay vola mba ho tonga ny amin'ny isam-batan'olona. Zava-dehibe ho an'ny firenena mihitsy izany nazahoana any ny fanampiniany a satria ao koa fantatsika aloha fa manera-tany any efa tena mikaikaiky amin'izao amin'izao resaka fiainana izao hoe noho ny zavatra maro izay efa fantatsika dia amintsika izany a amin'ny firenena malagasy dia azo lazaina fa tena fahombiazana ho an'ny dian'ny filoham-pirenena sy ireo ekipa niaraka taminy mihitsy ny fandehanana anaka ny ivelany iny a ka nazahoana io fanampiana lehibe io fanampiana izay tokony fantatsika fa makany amin'ny resaka fanamboaran-dalana makany amin'ny resaka takaitra azo tamin'ny resaka cyclone eo ihany koa ny resaka agriculture izay tena zava-dehibe izany a satria fantatsika fa izay izany tena olana eto amintsika izao ka eto a dia miteny ihany koa manararoatra miteny satria betsaka amin'izao no mieritreritra hoe andao hiara-tantana satria nahazo vola be Madagasikara ka dia izay ny teny anay vola efa natokana ho any amin'ny resaka sosialy ireny. Sakosika dia anaraka ny resabe. Pejin'ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola Spring Meeting 2022 fijerena manokana filana laharam-pahamehana. Ny ao anatamin'ny talen'ny departementa Afrika ao amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena ABB Selasi, ny delegasiona malagasy ny 20 aprily. Manaiky ny lehiben'ny departementa Afrika ity fa mafy ny takaitra zakain'i Madagasikara noho ny aretina COVID-19 sy ny fandalovan'ireo rivo-doza, eo ihany koa ny ady any Ukraine izay mampakatra izay tsy izy ny vidim-piainana, tsy ampy anefa ny hoe-ti-manana raha ny toedra raha misy nanentana an'i Madagasikara ka izany
iabebe selasi anao fanavaozana izay ampinyny fmi ary atao araka ny tokony ho izy ny fanentanana ny loharanokarena ka jerena manokana ny filana laharam-pahamehana toy ny fampiasam-bola amin'ny fotodrafitrasa sy ny fananana olona. Etsankilany dia nangataka ny sitraka ny fonds fiduciaire pour la résilience et la durabilité i Madagasikara hahafahana hiatrika ireo loza voalaza etsy ambony ireo. Rija son fenoery mampiseho ny anatin'ny pejiny. Raha matompangalajaza tratra teny vato fotsy atsirabe, nentiny teny ilay zaza saingy efa nosoloany ny akanjony, kinanjo nisy nahita. Efa andeha hiakatra bisy hitondra ilay zaza hitsoko ity ramatoa ity no saran'ny olona nitady ilay zaza. Raha ny fanazavany tamin'ny fianakavian'ilay zaza, dia telo mirahavavy izy ireo manao io asa io ary efa namidiny ihany koa ny zanany. Feno karazana finday ihany koa tany amin'ity ramatoa ity raha ny filazan'ireo olona nahatratra azy. Mbola ny sandoka horenin'ilay zaza ihany ity farany rehefa nosamboriny fokon'olona ary mody adala izy rehefa nontanin'ny polisy. Ny maraina teo moa no tsy hita teny vato fotsy ity zazavavy kely ity rehefa nandeha nakapoma tamin'ny mpivarotra teo akaiky teo ary tsy niveriny intsony. Lasan'ny polisy ilay mpangalajaza anaovana fanadihadiana. Vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra. Vehivavy iray nitratra ny mpianatra nangalatra finday teny amin'ny cité Amboipo ka nodaroan'ny mpianatra sy notapahan'izy ireo ny volony. Rehefa mandeha misaika alohan'ny andeha hianatra ireo mpianatra, ny manararoatra mitsofoka ao an-trano izy ary maka izay tandrifiny azy. Nanaiky ny zava-bitany izy rehefa noterenin'ny mpianatra marobe. Vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra. Olona efatra narary. Zazavavy kely 5 taona kosa maty vokatry ny fihinanana vioviovio tao amin'ny kommune ny Sahanambohitra Sasinaka Manakara ny alatsinain'ny paska teo. Faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra. Barea Madagasikara. Raisan'ireo nandeha fantota taratasy sofidiana tamin'ny fiantsonana tao teo Eric Rabesandratana dia mbola mety ho voatazo no mpanazatra izy hoy Alfred Randriamanampisoa filoalefitry ny FMF no sady mpikambana ao amin'ny komite mpanatanteraka. Ho fantatra tsy ho ela araka izany izay mety hanazatra ny ekipa pirenena malagasy Barea araka ny nambarany an-trany. Vaovao faran'ny fil d'info ofisialy Meraba Nandriamirado Aroasina na IDAX izay mankalaza ny faraikamby 30 taonany androany. Mirary soa azy. Ho disika hatrany ary ny fampahalalam-baovao tsy matahotra angaredona sy sotasota amin'ny finiavana mokany marina i Clemence Raharinirina mpanolotsain'ny kommune renivohitra Antananarivo raha ny nambarany. Nisy ny fitorina nataony lalatiana ravilolomanana azy sy mpanolotsaina iray no ny famoana vaovao tsy marina sy fanalana baraka olona. Nilaza ny tenany fa tahotra ny botrany marina no andraisan'izany fitorina totoafo atao amin'ny izany. Nambara kosa i lalatiana ravilolomanana fa efa nanome fe-potoana azy anomezana porofo saingy tsy nisy izany. Nilaza nefa ireo voatory fa tsy matahotra ny fitorina fa mahatoky tanteraka ny fitsarana. Krasiandry toerana Ivra Sata. Nandritry ny heritaona sy valovolana dia efa imbalo voatory Clemence Raharinirina mpanolotsaina ao amin'ny kommune Antananarivo renivohitra raha niresaka nataony tamin'ny mpanao gazety. Hatreto nefa mbola tsy nahomby izany hoy hatrany izy. Nisy ny filazana tamin'ny haino aman-jero omaly fa misy fitoriana ho azy sy ny mpanolotsaina iraindray mikasika ny filazana vaovao tsy marina sy fanalanam-baraka olona. Nilaza sy nanamafy ny tenany fa diso hevitra ireo mpitory raha fitoriana totoafo no entina amotehana azy ireo amoaka ny marina. Tsy embotra ary ady hatramin'ny farany eo amin'ny fahamarinana sy fangararana izy ireo rano nambarany. Akoatra amin'izay indray izany a dia ianareo mpanao gazety moa izany no mampafantatra fa hoe misy indray koa fitoriana izay a misible a ny tenako sy ny mpanolotsaina avy amin'ny antokotiko Madagasikara Lilira Faralahy izay lazaina fa hoe namoaka vaovao tsy marina indray hono ary nalabaraka olona. Zay zany ny fahenonay azy aloha hatreto a, averiko fa nareo mpanao gazety no nahenonay azy hatreto. Hatramin'ny androany aloha zany aloha mbola tsy nisy ny convocation a, fa vaovao anampitainareo teo anivon'ny haino aman-jery nalalana ihan'izay. Zavatra tiako tenenina dia tsotra be hoe ny mpitory a dia tsy iza fa olona akaiky ny be ny tanàna ihany, mpiara-miasa akaiky a, atao hoe namana akaiky a,
ary isan'ireo a fotontona ao anatin'ireo rara mahakasika an'ireo société municipale eto anivon'ny commune urbaine Antananarivo. Miezaka mitory izy ireo amiko ny stratégie heverin'izy ireo mety aombiazana dia ny hoe la meilleure défense c'est l'attaque angamba. Dia mieritreritra hoe rehefa hitoriana eto izay dia atao totoafy ny fitorinanay a, dia tsy afaka hikofoka zany zany zahay mpanolontsaina an-tanàna, izay ambarako hoe nanao ny fampahafantarana sy ireo lahie angamba ny tena maromarina kokoa an'ireny vaovao izay nivoaka teny anivon'ny knapy izay ireny a manoloana indrindra ny fitantanana ny kommune izay hitanay fa misy zavatra tsy mandeha amin'ilony ao anatin'izany. Nilaza kosa Ilalatiana Ravololo manana fa antony hitorian'ireo mpanolontsaina roa ireo ny filazana ny fivoizana ny fananan'ity faran'ny petrabola 20% eo anivon'ny orinasa munisipaly SMA nambarany fa fanalambaraka azy sy fanelezana vaovao tsy marina no nataon'izy ireo noho ny tsy fahatongavan'ny porofo izay notakiny tao anatin'ny fivoriana ara-potoana nandritry ny 100 andro farany teo. Nanamafy izy fa ananan'ny porofo sy oronam-peo avokoa ny mikasika ity raharaha ity, matoa izy masay mitory ireto mpanolontsaina ireto. Itoy ny tetikasa fanamboarana ny seranatsambony Tomasina raha ny fanamafisina avy amin'ny masovo japony androany. Na dia misy fiovana matetika aza mpikambana ao anatin'ny governemanta malagasy, indrindra fa ireo misana ny fototra fitrasa goavana tahaka ny seranatsambo, dia ilaina tohizana hatrany ny fiaraha-miasa hoy izy. Etsy ankilany ity tetikasa ity ihany koa no anisan'ny goavana indrindra nataon'ny fanjakana japone teto Madagasikara ary taritry ny fiaraha-miasa amin'ny malagasy izany. Où Israël tamin'ny ministre ni fita terana. De l'extension de port Tamatave, c'est le plus grand coopération du Japon à réaliser à Madagascar. Les travaux continuent jusqu'à 2026 pour le à viser tripler éventuellement quadrupler la capacité de traitement de conteneurs de ce grand port commercial à Madagascar. Donc je suis content, maintenant on a discuté ça, donc on s'est mis d'accord, on va continuer à travailler ensemble pour le faire avancer ce grand chantier d'ici maintenant vers la fin des travaux 2026. Ireo somny fivoriana amantarana izay mpanazatra ny ekipa pirenena barey ny onivon'ny federasiona malagasy ny baolina kitra na FMF ny farany herinandro izao mizotra antsakany sy andavany kosa amin'izao ny fampandehananjara eo onivon'ny FMF ataory ny fametrahana ny filoupe solotoerana Victorien Andrianonsy raha nambarany filoalevitry ny FMF andrasana ny herinandro ho avy io kosa ny fahatongavany solotenany FIFA sy ny CAF eto Madagasikara anao ny fitsiriana na ny audit rina Manambohitra Marcelin Randrimbofontsy. Ny Black Stars ekipa pirenen'i Ghana no ifandona voalohany amin'ny baren'i Madagasikara ny volana jona 2023 avy izao any Ghana hanomboana ny fifanisanana isam-bondrina iakarana any amin'ny CAN 2023. Avy eo indray dia io Angola no ihaona amintsika amin'io volana io ihany ka eto Madagasikara no hanaovana ny lalaomandroso. Lalaomandroso sy miverina no atao anatin'ny vondrona ka ny fihaonana farany ho an'ny baren'i Madagasikara dia ho atao any Angola. Izy ihany koa ny fivoriana iarahan'ny komitim-panatanteraky ny FMF sy ny filoupe solotoerana amin'ny herinandro ity andiniana izay anazatra ny ekipa pirenena. Ankoatr'io, mizotra antsakany sy andavany amin'izao ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny FMF taorian'ny fametrahana ny filoupe solotoerana Victoria Andrianony raha nambaran'ny filoalevitry ny FMF. Andrasana ny herinandro avy io kosa ny fahatongavan'ny solotenany FIFA sy ny CAF eto Madagasikara anao ny fitsiriana na ny audit ao anatin'ny fanomanana natanterahina ny fividianana ihany koa ny eo anivon'ny FMF amin'izao raha ny fanazavana. Ny fampandehanan-draharaha ozy ianao a amin'izao fotoana izao satria tsika ny secrétaire général par intérim izay nomeny ny comité exécutif majoritaire dia iny no mitondra ny fédération, zany hoe iny nanao courrier rehetrarehetra na tamin'ny kafy a na tamin'ny FIFA. Ary sorako manokana moa izy satria dia nany faneraserana tamin'ny FIFA sy ny kafy dia tsy dia nanano sarotra satria nivalian'ireo fony tsika hatramin'izay. Ary saika taritsika teo amin'ny fametrahana ny ataontsika hoe kandidature na fametrahana ny anaran'i Madagasikara anao any sanina fa nohonne mifahaizan'ny secrétaire général izay mipetraka amin'izao fotoana izao par intérim koa dia mba tafiditrisika zany Madagasikara anao an'izany sanina zany. Amin'izao fotoana izao koa tsika dia manomana ny coupe de Madagasikara rehefa nalefa moa amin'ny tambazotra ny fédération amin'ny Facebook a no hoe ho avy tsy ho ela ny
préparation ni coupe de Madagascar. Ils ont décidé de me planer une fois, ni en février, ni comité exécutif. Ils ont tari ni flou par intérim. En dia, il faut que on attende des jours, ni parce que facatoavana ou ni planin ni match ou ni coupe de Madagascar. Pour ce yanchu ni ani pare de Madagascar. Zay hitako fa tena miandry fantatra amin'ny vahoaka malagasy a petit baolina kitra rehetrarehetra iny fa navy any ivelany ara dia miandry amin'ny parein de Madagasikara satria hita min'ny palmares tamin'ny taona sivy ambin'ny folo asolo arivo miandry ny fivoriana zay anatsona ny filoha par interima moa mba anao an'izany fivoriana zany a fa mino aho fa rehefa araiky izay fivoriana izay dia irotsaka kokoa ilay planina ho an'ny Madagasikara ho an'ny kanina. Nanamafy ihany koa ny filolevitry ny FMF fa tsy mbola nisy ny resaka na fehikevitra nivoaka teo anivon'ny FMF taorian'ny taratasy avy amin'ny FIFA nanendry ny filoham-pisolo toerana ny 7 aprily 2020 sy 2020 teo. Ny fandrafetana ny mpikamba nandrafitra ny komisiona isana ny fikarakarana ny fividianana kosa aloha no efa misy amin'izao. Anaovana tsena manara-penitra ho an'ny kommune izay tetika sampanjakana ny ampahandrika amin'ilay tanin'ny kommune nosiala iverotan'ireo mpivarotra nanao hetsika manoloanany tribonaly omaly ho nombe ny tanàna. Tsy ara-dalàna hoy izy ny fanorenana nataon'ireo mpivarotra ireo ary tsy manana taratasy amin'izany izy ireo. Laza nombe ny tanàna fa efa nisy foana ny fampiresana tamin'ireo mpivarotra ireo ary ho isan'ireo hisitraka ity tsena manara-penitra vao amboarina ity izy ireo rehefa vita ny asa rano nambarany hatrany. Fanazavana. Ny kommune nosiala no manana tetikasa zany a izay irahana amin'ny fanjakana fa tsy ny fanjakana vola zany a efa andalany dia miresaka amin'zareo zay a dia tsy mety miala moa izy a rehefa vitany tseny io hoe tombontsoana iza tsy ho tombontsoany be ny tanàna fa tombontsoanareo mpivarotra tombontsoany vahoaka zay ao amin'ny sitraka ny tsena io raha isaina ny trano zay nangatahanay hoe fandravahana fialana eny amin'ny vonin'ny fitsarana dia manodidididina ny eo amin'ny 23 eo eo zay zany a fa tsy marina verivery ny filazana hoe 50% tafo a ny trano zay a angatahanay fandravahana to fangatahana ny sorana ireo trano mba hahafahana manorona manara-penitra no antony nampiakarany kommune nosiala eny amin'ny fitsarana ity raharaha ity saingy tsy nahefandrarany tao amin'ny ady maika ka izao nampiakarin'ny kommune eo anivon'ny fitsarana mikasika ny raharaha sivily izao indray. Fa tokony misy hatrany ny fepetra manokana raisina sy ampiarina mialohany sy ny fanamboaran-dalana mba hialana amin'ny fahasahiranan'ny vahoaka ho ny solombavam-bahoaka voafidy ao amin'ny boriboritany faharoa tsara ary tena ilain'ny vahoaka ny fisian'ny fanamboarana lalana kanefa tokony tsinjo azy ireo ihany koa ny tompony andraikitra mialohan'ny fanamboarana rano ny fanazavan'ny hatrany. Narindra Tiana, fetra andriamanantsara. Isan'ireo nahitana lalan-dratsy tampitarainan'ny mponin'ny boriboritany faharoa an'Antananarivo renivohitra ny ao Ambopo no tapahana tanteraka arak'izany amin'izao ity ampahan-dalana ity noho ny asa fanamboarana. Mitaraina indray anefa amin'izao ny mponina indrindra fa ireo mpampiasa lalana eny an-toerana noho ny fahasahirana nateraky ny asa fanamboaran-dalana. Voatery tsy maintsy miodina amin'ity ampahan-dalana ratsy dia ratsy ity ny mpampiasa lalana hanka miteraka fahatarana ny fitohanan'ny fiara lava reny. Anampitrotraka izany tsy fahafahana mandeha fa tsy amin'ny ampahany sisa noho ny ampahany feno fako hoy ny mpampiasa lalana. Ny olana anay zany zao a amin'le lalanato efa tena simba tanteraka mihitsy de nefany a le any amin'ny le midina andohamany sezy iny zao a mbola ntsara be iny zao a fa simbain'zareo. Zany hoe tokony nataon'zareo alolo ty lalany ity a zany hoe vitainy tsara zany zay vao namboarin'zareo iny fa tena mijaly tanteraka zany amin'le lalan'le tômôbila potika tanteraka ny tômôbila satria ratsy le lalana sady terikely koa le izy en plus ny zany. Nanamafy ihany koa ny solombavam-bahoaka voafidy ao an-toerana fa tena tsara ny manao fanamboaran-dalana kanefa tsy ampy ny fandraisana fepetra manokana mifanaraka amin'izany mba hialana amin'ny fitarainany mponina sy ny fahasahiranana miantsady amin'izy ireo.
De vot andrai ne-am prevoară, inghină în zavătă, tu când bă, andeană în topilă, tu când la tot demisiu se, n-a propozițiunea încă ta anai meal, bă, tov, zente na data dana, a tov, travă, denuire, tu bă, rantră, prins, gheză, tu ne-am capabliz, mâna na projectera, capabliz, am putea nu, fața pizalină, voc, eu zot ați troamă de altă, fiind rei troamă de boaz, pertă, peți, că n-am pianat, n-am nu la marar, o zom, misul l-am patanit, tot am branca, rămisă, uite, de taxi, de tia, tu când te va mâna pe tală, nu te întrebi mereu, tu cum prevoară în tine, deviază în tine, ne va zări vângă zonă, deviază o tonă la camion, n-am fac, n-am detaliat, n-am lavă, că te-mi țală în topil, nu și să axează, unde am în topil, de mâna în chiar, fi tu la panțăcană, mâna în chiar fi mâna, se tu până întrebi, tu cu aza pizalină, în focă, mea, țara mă nu zavătă, tine, țara mă nu zavătă, tine, felicitează, mă ne va refa mă nu zavătă, aza mă nu zavătă, mă mun refa, lasă ca două, cu azonie, lisă, tine, ți mă îndeam zavătă, ilan, nu. Iansum tu până drec panza canarec zain și răpun na un bupu, ba i tunge va ulen am fanarec am niti fana borandala na iti, mange pa vita ni asareci. Fanalaini urna sam laza o tupun tan ni tura na lebe, fi antuna ni fiaru ant ni galaxi anja aru, ar ni tretam ni fanju dana an fefi, te ni antura na izreu anjuandi. Efa misoratra amin'ilay olona samilaza fa tompony efa hatramin'ny taona enina sy roa arivo ary efa nanana taratasy ny tany raha nambaran'ny vatitany androany. Mbola nalohany nampiasa ny tany hatrany anefa ny orinasa roa hafa milaza ihany koa fa tompony tany nahazo rariny tamin'ny fitsarana hatrany ihany koa ilay nilaza fa tompony tany ary zao niditra tamin'ny fandrodanana ny tamboho teny an-toerana izao. Nahazo baika ampiatin'ny fandrodanana indray anefa izy ireo ary nilaza ny tompony andraikitra avy amin'ireo orinasa roa mampiasa ny tany fa miverina eo ampelantanan'ny fitsarana ny raharaha. Antra lalarso ary fidirakoto manalina. Mirefy enina amby telopolo ara mahery ity velaratany fandirany orinasa lehibe telo samihafa eny amin'ny galaxy andraharo ity raha ny vaovao voaray teny an-toerana. Misy ampahany efa navadika toeram-piantsonana lehibe ho an'ny fiara ary misy kosa mbola tsy nokitiny. Efa nanan'ny orinasa iray milaza ho tompony taratasy fanamarinana ny ividianana sy ny mahazyny tany efatra amin'ny taona enina amby roa arivo saingy mbola nanohy nampiasany tany ny orinasa roa hafa. Nametraka fitoriana teny amin'ny fitsarana ny orinasa milaza fa tompony ary nahazo rariny sy nahazo alalana akany taniny sy androdana ny fotodrafitrasa teo amboniny. Notanterahan'izy ireo androany niaraka tamin'ny vady tany ny fandrodanana saingy nisy indray ny sakana. Tsy possible mihitsy ny hoe tonga dia androdana fotsiny faritra tsy maropototra fa tsy maintsy refesina ilay izy ka ny rétablissement na borna izay hoe fampihana suspension tsy mahakasikan'lay exécution mihitsiny satria juste lay exécution ihany zany alohany ny voalaza eto anatin'ilay izy hoe destruction na mur de expulsion zany hoe zay satria parkinina ilay izy moa zany dia fiara zany mazava ho azy no alana ao anatin'ilay izy zay mistationne eo zany a asaina miisaka tsy hoe bataina na potehana fa isaka fotsiny hoe mba mifindra miala amin'ilay faritra voalaza ao anatin'ilay jidy. Dia ny olana zany izao a lasa ohatrany hoe mikatso kely aloha ilay fanoizana an'ilay izy a noho ny antso atarpi isan-karazany a intervention isan-karazany a zay hoe natao zareo. Nambaran'ny orinasa mifanandrina amin'ilay milaza fa tompony tany kosa fa efa miverina dinihina eny amin'ny fitsarana indray ity fifanolanana ara-tany ity ary mbola andrasana ny fanapaha-kevitry ny fitsarana. Fa mety mampitaraina ireo mponina amin'ny fokontany ampitatafika vaovao ao amin'ny komina ampitatafika ny fananganana fotodrafitrasa amin'ny lalam-pokon'olona eny an-toerana. Tsy misy afaka mivezivezy intsony ireo fiaran'ny fokon'olona vokatr'izany noho ny fanorenana tafiditra anatin'ny lalam-pokon'olona na réserve de route izay efa nivoaka tamin'ny kadasitra ara-panjakana araka ny fitarainana ireo mponina atrany. Efa nisy anefa nididy fampitsarana ny asa navoakan'ny komina saingy mbola mini manao izany ireo olona milaza ho tompony tany. Nanao hetsika ho fanoerana ny asa ireo mponina ary mangataka ny anesorana tanteraka ireo fotodrafitrasa miorina amin'nyity lalam-pokon'olona ity. Nidina teny an-toerana ny ben'ny tanàna ampitatafika manoloana ity olana ity. Le gaga ary rehefa tonga eto fa le tômôbila za manana tômôbila efa nateraka tsy afaka mivoaka intsony ary raha ny perte angamba raha ny perte hoe ny fahavoazana sy ny fahatiantoky ny olona rehetra voan'izao zavatra izao a dia miala tsiny miala vondro fa matapitrisany amin'ny saina tsy miangatra. Tena misy lalana io
Dikan'izay dia zao fampiara tamin'ny président conseil communal ihany teo amin'ny position raisinay a sy ny conseil communal andray fanapa-kevitra amin'ny commune ho antsika rehetra iombonana eto ampiantso fivoriana ao amin'ny conseil communal mangataka ny andodanana ny letrano a zay mibahana raha ohatra ka lehana andaniny sekila mila rodana dia ny andaniny sekilany a no ataonay nareo nefa miteny hoe itya dia efa mivany olana dia ampianareo zany zay ampianareo zay a fa tsy hoe zay reky teo na tsainareo manderereo fa ampianareo zay hoe ity zany no arodana mandalo a filazana ho an'la olona nanorona an'la toerana intelo izy ampilazana trois notification zay neny tsy mampety an'la zao de zao e zay iny tsy mampety an'la zao de zao fa iny resaka afa iny e iny afa mihitsy iny aina ny hirongatra indray sy ny valinaretina COVID-19 afaka 5 na 20 andro raha ny fandinihan'ny mpitsapy taorian'ny fitangoronana aseho nanirana ny nosy nandritry ny faran'ny herinandron'ny paka lasa teo tsy nisy ny fitandremana tamin'ny akamaroan'ireo toerana nisy lanonana nandritry ny fankalazana ny fety mipaka maro ny fitangoronana sy ny fivezivezena nefa ny valinaretina COVID-19 mbola tsy foana antony mampanany sy ny fiakaran'ny tanin'ny olona voa afaka herinandro vitsy raha ny tomban'ny mpitsabo hatrany ho fisoroana izany tokony hamafisina dia n'izao ny fampanajana ny fepetra fiarovana mila mailo ihany koa ny vahoaka indrindra amin'izay efa fidirina tsikelikely amin'ny vanim-potoana mangatsiaka izao anitra rahalalarisoa marcelaira andrimbovonjy ibok'olona ny ankamaroan'ireo lanonana ny karakaraina nanamarina ny fetin'ny paka ny farany herinandro teo saika nanerana nosy nanararoatra ny fahafana mitangorona sy manao fety taorian ny fandrarana ny famirimbahoaka nandritra ny 2 taona ny garangidiny zara raha nisy ny fitandremana sy ny fanajana ny fepetra fiarovana amin'ny valanaretina COVID-19 teny amin'ireny toerana fialana voly sy filanonana samihafa ireny manoloana izay tsy fitandremana sy fitangoronana izay ahina irongatra nisan'ny olona voan'ny COVID-19 afaka 5 hatramin'ny 20 andro raha ny tomban'ny mpitsabo atatahorana zany ny hoe mety iseho irongatra ny kahana coronavirus ao anatin'ny 5 andro 20 andro satria nahoana voalohany ireny olona be diaibe ny tangorona be diaibe tamin'ny toerana vitsivitsy ireny manarak'izay ny ririnina efa tonga satria raha malala fa mahazo aina be ny otrika aretina coronavirus mandritra amin'ny ririnina manarak'izay me tonga ireo olona fa nivelany zay marihana etoana fa variant XD zao miparitaka be ao a France sy any Asia ao a Chine noho izany fampitandremana ho an'ny olona dia mitandry tena azy ataoko totony resaka rehetra zay fa natoro anareo rehetra hatramin'izay na isoroana izany tokony hanamafy ny fampanajana ny fepetra fiarovana ny manam-pahefana mila mailo ary anantona toeram-pitsaboana avy hatrany ihany koa ny vahoaka vao misy tsy metimety ara-pahasalamana ankoatra ireo tokony hany atanteraka fiofanana ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana indrindra ny miasany amin'ny toerana lavitra ny ministera ahafahan'izy ireo manavao ny fahaizany momba ny fitsaboana ny COVID-19 sy ny fivoarany ity aretina ity tsara be raha mba hoe atao zany formation zany ao anatin'ny fotoana faran'izay aingana mba hahafahana e dokotera manao miza zory ny fahaizana isy ny fanakalozana traikefa eo amin'ny samy mpitsabo ny dokotera ny paramèdy médecin sy ny paramèdy satria tena ilana izy zany ary tena hoe zavatra tena ilana zany fanakalozana traikefa ny organisation amin'io dia isaky ny faritra avy eo ohatra ny ataon'ny ry zareo la izy sa atao ohatra an'ilay natsony tamin'ireny manko teto taminarivo ny karakaran'ny akademia malagasy médecine sy ny lavitry ny dokotera dia zay teto taminarivo afaka nanatrika dia ohatra n'izay kokoa zany ny any amin'ny faritany mba tokony asiana tokony tsy hisalasala hanao ny vaksiny fa nefitra ihany koa ny olona efa tokony hanao izany hanamafisana ny ady raha ny fanazavany ny mpitsabaotrany tafampatsiahivana ny amin'ny tranga COVID-19 roa amby 30 isan'ny tranga vaovao an'ny olona voan'ny COVID-19 ny herinandron'ny 5 hatramin'ny 5 aprily lasa teo 5 ny tranga mampiseho fahasarotana ary iray kosa ny maty fandarana manokana eto amin'ny TV+ Madagasikara nasana ny solomafam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny boriborytany fahadimy nay vo Raolidinina filohan'ny Rakatsoelina dia lany mbahoaka be ny tanànana Antananarivo dia lany mbahoaka nay vora Olodinina dia lany mbahoaka ka ny fifidianana raha ty fanenana aminay dia manaova indraika mbola zaka
fa se vonana fanina fa mitina petraka fotsiny asa manao kolatsamba kosa apetina tsy mety miady apetraka mitsainko ny hafa afaka avy eny taona dia ho paga ty sakely Madagasikara fago rotongo matevia kasika ny fitsarana ny ato tany efa milamindamina moa fianao rivo sy sasany atanandrano manao antso ny tenako aminao andeha matoniisitry ny fitsarana misy fitarainana nataony vahoako eo mpandovo reo manaraka anao manjerina ninitsinakany intsony aho taorina vavany ty ministra de lotima ty hoe tsofotsofoka boao sy diso fanantenana tamin'ny ambikery laza na mangaisa zay anisa mbola voahohoina mono anatsy sisa dia tsy hoany aminao manao antso aminao a arao maso akaiky fitsarana oka tsy misy matika na maso amin'ny telma sy ny karana sonotsony eto arahanao eto amin'ny TV Plus Madagasikara nisy sabotsy 20 aprily aoreny ny fandaharana ny aty aminay ny solomavim-bahoaka voafidy tao amin'ny boribory tany fahadimy naivo Raolodina no vahinin'ny fandaharana manokana zay hoarahinao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny sabotsy 20 aprily ho avy zao aorian'ny fandaharana ny aty aminay hotisika hatrany ary ny fampahalalam-baovao tsy mahavokatra mangahazo katsaka ary bageda intsony ireo tantsaha any amin'ny faritra androy noho ny fiovaovan'ny toetrandro rany nambaran'ny solotenan'izy ireo vaaolana noraisina ny fampiarana ny volo vaovao mifanaraka amin'ny fiovaovan'ny toetry ny andro ary mazaka ny aintany tafiditra ao anatin'izany ny teknika mpambolena sy ny fanapariana ny masom-bolo ny bajiry sy ny apemba fanazavana ny volo ihany kotra nataon'ny mangahazo sy ny katsaka ary ny bageda no anisan'ny fototry ny fambolen'ireo tantsahany amin'ny faritra androy sainga misehitra olana izy ireo amin'izao fotoana izao noho ny fiovaovan'ny toetry ny andro izay anisan'ny aintany mianjady amin'izao fotoana izao any an-toerana tsy mahavokatra ireo vokatra ireo intsony ny tantsahany an-toerana amin'izao manampitrotraka ihany koa nefa ny afitsika ireo bibikely mpanimba voly vaaolana noraisina ny fampiarana ny volo vaovao mifanaraka amin'ny fiovaovan'ny toetrandro sy mahazaka ny aintany tavitra ao anatin'izany ny teknika mpambolena sy ny fanapariana ny masom-bolo mibajiry sy ny apemba ekôlôjika zany a dia toerana iray izay farafahakely mirefo amin'ny 10 hektara izay noajariana manokana mba ampiarana ireo teknika agroekôlôjika maro hita ao anatin'ny bloky a ny misy ny arorivotra aloha voalohany indrindra ny zanakazo ary eo ihany koa ny ambatry eo ihany koa ny volo mandady izay ampiasaina manokana hiarovana ny nofontany tsy ho kohan'ny rivotra dia eo ihany koa ny fambolena ireo volo manokana manampy amin'ny resaka sakafom-biby amin'izao fotoana dia mirefo eo amin'ny 7 arivo hektara eo ny bloc agroekôlôjika izay efa napetraky ny CTAS ka ireo 7 arivo hektara ireo dia miparitaka amin'ny distrika Antsihombe ny distrika Anambozombe ary ihany koa ho an'ny distrika Anambosary efa sakafondreo ray aman-dreny tany aloha ao amin'ny faritra androy rahateo ireo vokatra ireo ka tsy tokony hisolana ny fanatanterahana ny tetika asa toana izany ampemba resitaty anaray toa le nambole aika toa mbe nambole aika tamin'ny desambra ty nambolegny toa be nindray avao ka amin'ny bajiry io bay masaka aloha bajiry io somary afara ao ampemba ao vahie vao manomboka io vorahananakeo tena soaka ty bajiry ampemba toa ama akagny reka fa i tsy ampiala ay ty ambatry mitombika magnavaratsy anaho magnatimo to le tsy miala tokotelo ampemba nambole ay ampemba andigny maty taloha faharazagna igny de i nafaniavy ty ampemba ta faratoy navela ay agny ampemba raiky taloha to faharazagna igny satria maharitsy ny mbola de telo volagna tiky nitava ay zany le enga ay agny ampemba taloha igny zaho zany ty momba iampi efa manomboka ny fanatanterahana ny tetika asany amin'ny faritra androy amin'izao tamin'ny 2020 zany tena ny maty maty tany ay tena maty iaby anany ity manomboka ireo zao maty tany de jusqu'à reo tsisy raha nambolegna ndaraiky satria mbe nikedy ambatsy tamin'izay tinampa ay avao i ambatsy tinampaky tamin'ity voaloha zany fa tsy nisy ana nasolo azy resy lahatsy zahay teknika vaovao zany nandesy ay zany hoe nandresagny lahatsy le mpamboly tsy tampagny le ambatsy na ohatry ka mbe tsisy zana
ohatra fa avy tany ambatsy dia magnisinanay koa agnivoigny teknika vaovao zay satria ho telo tany ambatsy tany maty mba fa misy anay ka mikala ananay zao zao maintso boka ambony aroky ambatsy kalantiko mitohy reny mitohy magnambany any dia atoko atika mahavazoho misy sary ala ka natao sary ala zay tany efa maty zany dia nilapoha ay ambatsy mameno teteky hahazoagny zezaky zany izao tatara hahazoagny roka zany ietoa toampadiagna io zezaky ahamendy tany hamokarany ndraiky zany efa misy ireo toerana tony eo amin'ny distrika Nimanja faritra Menabe no simba ny andiam-balalany ampahany saingy tsy mbola nitondra fahavoazana be izany raha nambara ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana fanafody efatra alina litatra noentina isorohana ny andiam-balala mpanimbavoly no tonga teny amin'ny seranam piaramanidina ivato tsy afaka matositosy na miandriandry amin'ny fiparitahany andiam-balala indrindra taorian' ireny rivodoza ireny izay fotoana mahafoy ny valala indrindra ho an'ny distrikan'ny manja ao amin'ny faritra Menabe fa ihany koa ny faritra atsimo andrefana androy anosy hoy ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana efa nisy ihany ny ampahan'ny volotratra tany manja saingy tsy nisy fiatraikany be izany efatra alina siray etsy litatra ny fanafody ho ampiasaina hoentina iadiana amin'ny andiam-balala ary ny enina alina litatra amin'io dia avy amin'ny firenena Marok ka ny efatra alina litatra ny tonga teny amin'ny serana mpiaramanidina ho maly alarobi ho ampiasaina vonjimaika amin'ireo valala efa manirelatra any amin'ny faritra atsimo ny roa alina litatra kosa dia nalefa sambo izay afaka roa volana ny ho tonga ray litatra isaky ny ektara no hofendrahana amin'n'ity fanafody ity raha ny fanazavana vao manomboka ihany koa ny vanim-potoana ny ririna izay fotoana hitsahan'ireo valala koa dia anomanana sady ny paikady hoentina amin'ny ady manaraka ny ao anivon'ny ministera mba tsy andaniana volabe amin'ny fikarakarana alefa fiaramanidina noho ny famena satria ny sambo a lay nalefa sambo dia any amin'ny roa volana amy vao tonga efatsika tsy afaka miandry an'izay satria mivalala dia foy ihany dia nalefa fiaramanidina zany io a nisy ampahany tratra tany ty amin'ny faritra manja iny moa zany safa soa ihany fa amin'ny toerana tsy de tena hoe nisy volo betsaka amin'ny toerana zay nisy voly a tsy de tena be ny fahavoazana satria mbola nanana produit tsika nampiasaina tsy nanao hoe tapitra tanteraka dia tsy ny hoe tsy nanao traitement tsika nitohy foana ny traitement barrière nitohy foana fa lay traitement aty amin'ireo les zone zay efa nisy izy efa vory elatra zany a tany no tsy maintsy nindrasana nyleto mba hahafahantsika manao famonoana valala reny zay moa le hoe tena hoe traitement de masse ny tetika asa mihonjy eo ambany fiahian'ny ministeran'ny atitany sy ny fijinjaram-pahefana no namatsy ny vola hitaterana ireo fanafody ireo amin'ny andikidimby raha ny fanazavana nanamafy ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana fa mahazo matoky ireo mpamboly fa tsy hitondra fahavoazana be intsony ny andiam-balala tsy mbola nisy voatsara avokoa ireo be ny tanana miisa 20 izay nampidinina mponja avonjomaika ary mangataka tamin'ny filohan'ny anteny mirandolona ny anafainganana ny fitsarana azy ireo be ny tanana voafonjo notoriana tena anivon'ny bromaleo tena miady amin'ny kolikoly noho ny fanodikodinam-bola avokoa no mahavororoa ireo be ny tanana ireo tsy maintsy jerena manokana ny mikasika ireo be ny tanana ireo hoy ery manana razafy mahefa nandritra ny fitsidihan ny fonjany mahajanga zora barjon misy valo amby efapolo sy roa arivo ny voafonja atao amin'ny fonjany mahajanga ary 20 amin'ireo no ben'ny tanàna ampirinasa avy amin'ny faritra boeny sy sofia avokoa misy amin'ireo ben'ny tanàna ao amin'ny fonjany mahajanga no efa nahavita taom-piasana telo na dimy taona na ben'ny tanàna izy saingy noho tsy fahaiza mitantana arabola no nahatonga azy ireo nahiditra amponja vonjimaiky mbola tsy voatsara ihany ko ny ankamaroany ben'ny tanàna ny tanana amponja vonjimaiky ary nangataka amin'ny tokony hijerena azy ireo raha nambarany ben'ny tanàna voafonjy nandritra ny fitsidihany filohany anteny miran-doolona sy ny filoalevitra amin'ny sanany faritany avaratra ary ny loolony mahajanga azy ireo tsy maintsy jerena ny kiasika ireo ben'ny tanàna nampidirina amponja io ny filohany anteny miran-doolona ary izaina ny anafainganana ny fitsarana azy ireo nisy ainko ny fanampiana ny oetenyireo delegasiona notariany filohany anteny miran-doolona iero manana razafy mahefa sy ny filoalevitra ny anteny miran-doolona amin'ny sanany faritany avaratra erik besou
ary ny lolomajanga odilontian-daza toy ny vary sy voamahina ho an'ireo voafonjy amin'ny fonjany mahajanga noho ny fahatsapana fa ilain'ny voafonjy ny fanampiana tahaka izao na dia mihidy an-dranomaizina azy izy ireo. Ny antenimeran-dolona izay tsy manadinny voafonja rehefa misy fidinana ifotiny ataon'izy ireo tahaka izao hoy hatrany ny filohany ity andrim-panjakany ity. Tao anatin'ny rotsakorana afantarana ny tananan'i Tomasina no tanterahana ny fifantenana ny mpifaninana talenta tao amin'ny gare de Monge Tomasina ny rosoa avy hatrany tamin'ny fifantenana ny Sokajy Découverte Madagascar ny ekipan'ny Kopikole no ny amarony ireo mpifaninana hitoeram-pitso tontolo andro ny fifantenana amin'ny Sokajy Découverte Madagascar ao amin'ny gare de Monge. Zakandriamahery, Prod Plus. Isany nampiavaka ny fifantenana ny Sokajy talenta teto Tomasina ny amaroany ireo mpifaninana tamin'ny fananana mandihy. Toy ihany koa ireo mpifaninana izay teo amin'ny Sokajy akingatanana na magi. Dino sakinongy a? Zay vilin'ny zakanao vao raha fa zaho atitra fa vony. Tsy latsa-danja tamin'izany ihany koa ireo naneho ny talentany tamin'ny alalan'ny tononkalo. Raha izay ny maraina izay nanatanterahana ny fifantenana teo amin'ny Sokajy talenta dia nirosa avy hatrany tamin'ny fifantenana teo amin'ny Sokajy Découverte Madagascar ny ekipa ny Kopikole ny tolakandro teo noho ny amaroany ireo mpifaninana. Ireo mpifaninana moa izay nitondra mpitendry no niakatra ny sehatra voalohany androany. Mibahatoerana tamin'izany ny gadokira netin-drazana. Ny gadona moderne. Mais il faut jamais reculer, il faut jamais reculer. Il faut jamais reculer, il faut jamais reculer. Hey, ne baisse pas la tête, regardez les ciels et vise en haut. Slam prise de la désir, hier yeah, mon but c'est de réussir. Inch'Allah. Mbola itoy rapitso tontolo ny andro ny fifantenana ireo mpifaninana amin'ny Sokajy Découverte noho ny amaroany ireo mpifaninana ny soratra anarana. Fananana izay mbola tanterahana eto amin'ny gare de Monge hatrany. Ny sabotsy maraina ho avy izao kosa no iroso amin'ny fifantenana ireo mpifaninana soratra anarana tamin'ny Sokajy Kopikole. Ny ekipa eto Tomasina ny alahady tolakandro kosa no hiatrehan'izy ireo ny dingana famaranana. Ankohonana miisa roa amby roapolo sy valonjato sy roa arivo no misitraka ny vatsin'ankohonana sy fiavota no karakarain'ny fidy atao amin'ny distrikan'ny Vavatenina faritra Analanjorofo nanomboka ny zoma fahadimin'folo aprily lasa teo. Vola mitentina enina alina ariary isaky ny tokantrano no nozaraina ka isaky ny roa volana no misitraka izany ireo ankohonana izay nahazo ny tombontsoa Solonerina Patrika sy Ems Judika. TV Plus Tomasina. Teto amin'ny distrikan'ny Vavatenina faritra Analanjorofo indray no nanohizana ny fizarana ny vatsin'ankohonana sy fiavota izay tafiditra ao anatin'ny tetikasa aratonaina izay karakarain'ny fidy. Ankohonana miisa roa amby roapolo sy valonjato sy roa arivo
no nisitraka nitetika asa izay mitsinjara amin'ny fokontany valo ambin'ny folo ka ny zato sy arivo amin'ireo dia teto tampitanàna ny vavateniny ary ny ambiny kosa dia to amin'ny kominany Amboibe sy Andasibe ary Santavy. Vola mitentina enina alina ariary isaky ny ankohonana no nozaraina ka isaky ny roa volana no misitraka izany ireo ankohonana izay nahazo ny tombontsoa. Fantatsika tsara moa fa izany dia fiahina ara-tsosialy entina amporosiana ny tokantrano anankiray mba ahafahan'izy ireo zany a manometoana amin'ny faporosiana amin'ny fampianaran-jaza zany, ary izany dia tafiditra amin'ny fanatanterana ny velorano izay fahavalo napetraky ny filoha Andry Rajoelina mba ahafahan'ny tokantrano izay ataontsika hoe marefo nisinin'ireo zaza maro ankohonana izay misy zaza maro a misitraka an'izany a tosika omen'ny fanjakana izany. Programan'ny fanjakana moa ny vatsina ankohonana, ary raha faritra sivy eto Madagasikara zany a no misitraka izany dia misitraka izany ny faritra Analanjirofo. Kafaly zahay indrindra fa ao anatin'ireo tokantrano izay valo arivo izay hisitraka izany ety amin'ny faritra dia eto atapitananany vavatenina no anomboana izany androany, ary ao anatin'izany a no isorana ny fitondram-panjakana. Ny anampiako anazy farany angambany dia hoe ny tanjona dia ny fampivoarana ny tokantrano ny repositraka, ao anatin'izany a ny famporosiana amin'ny fandehanany repositraka ireo manantona ireo toerana fampianarana ny fitsaboana, ny fampivelarana ny fitaizana ny zaza, fitantanam-bola sy fanaovana tahiry, ary indrindra ny tohana ara-teknika amin'ny resaka fambolena sy fiompiana. Nanomboka tamin'ny zoma fa 15 ny volana aprila lasa teo ny fizarana ny vatsina ankohonana teto amin'ny distrika ny vavateniny. Tetika asa vatsina ankohonana izay vatsia ny fitondram-panjakana vola izay tantany ny afidy ary miara-miasa amin'ny ministeran'ny mponina. Miara-miasa ny sendikan'ny indostria eto Madagasikara sy ny birao mahaleotena miady amin'nykolokolo amin'ny fampiroboroboana ny mangarary eo amin'ny sehatry ny fahandarana eto Madagasikara. Nisy araka izany ny fifanaovatsonia teo amin'ny roa tonta androany ho fanatanterana izany mandritry ny telo taona izay nitanterahana atao amin'ny Carlton ankoatry ny fampanaran-dalàna eo amin'ny sampandraraha natao ampisehona ny isin'ny tontolo ny fandrarana madio sy misy fifananana ny fifanaovatsonia. Fitiavana Doni Ivrasata. Iana tsara ary hiaro ny mpanjifa malagasy satria ny sima de mampirisika ny mambra mba hanaja ny lalàna ary mba hanaja koa ny kalitaony entana zay amidy eto toerana, ka zay ny rahana miasa amin'ny Bianco satria Bianco koa zany manao ny asany mba hatsara ny fiaroborobo ny indostria eto Madagasikara. Misy ihany moa iara-mahafantatra, misy ihany manao zay adalàny a fa oka azava fa misy lalàna ty tanindrazantsika ty a, ary io lalàna reo a dia tsy adiditsika rehetrarehetra na kely na madinika manaja ny io lalàna io, ka zay toetsaina zay zany no erana miasa Bianco mba ho apitaina amin'ireo namana amin'ireo mambra mba anaja anio atao hoe code d'éthique io. Eto dia isaorana sy akahirizina ny atao misima zay tarihany ny filohany zay tena mihetsiketsika mihitsy a nanaiky ny tantsoroka zay homen'ny birao mahaleotena dina mikolokolo satria tantsoroka nomenay a mba hametrahana n'izany fitantanana zay ataoko hoe mirindra ao anatin'ny fifaninanana masina ahafahan'ny reo ao amin'ny mpikambo no anatin'ilay syndika zany a tena manao ny asany mihitsy. Fantatra loatra ny anjara andraikitra zany fandraharahana tsy miakina zany eto amin'ny tany sy ny firenena. Izahay moa ataoko hoe mpiasam-panjakana misitraka an'izany zay amin'ny alalan'ny karama, ka rariny loatra raha manao tantsoroka izahay a mba handehanana any amin'izay firindran'ny fandraharahana zany a mba ahafahany voalohany indrindra aloha isamizy mifanaja satria ilay ataoko hoe code d'éthique dia fitsipika apetraka mba ifanajany. Dia izay moa manao ny tantsoroka le code d'éthique atontsika hoe fehezan-dalàna fitandrona ny hasina eo amin'ny fandraharahana, izay nylazantsika ny code d'éthique. Manasanao kosa ary zao anaraka ny eo ara hoe
Ma fille, Kuzan, sardine libérateur, les sardines en tir, ça a l'air d'une sardine riche. Libérateur, une liberté de saveur. Ciao, now. Moteur, action. Nu-l lef mi-mi numai na santi, am zis, trena tare în rede, ci uita națiunea manare ca mamă. Manimba ntoy pasalamana nzavamadumel, adzon piarabil. Coupé. Dans la boîte. Farana atetindray ny anjarako tamin'ity alahy ity makasitraka antsika rehetra tsansaraka taminay hatramin'ny farany sibelarandray mazava kosa izao mbola hitondra ho antsika ny asongadina veloma tompoko. Lafy ny fampianarana indray no entina ho antsika ao anatin'ny songadina ho amin'ity androany ity. Tsy misy afa-tsy iray tapitrisa ariary isan-taona ny tedibola izay natokana ho an'ny sekoly na ny kasy ekoly miantoka ny fanatsarana ny fotodrafitrasa sy ny filana hafa. Nilaza araka izany ny talehy jeneraly ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena fa nio antonio indrindra no nampitomboana ny tedibola fanampiana ho an'ny sekoly ary efa miatra izany amin'izao fotoana izao. Nisitraka efitra ny fianarana vaovao ny EPP ao amin'ny fokontany Ambodivoanjo ao anatin'ny komina Ankarobato. Rinasora manambohitra Marcelin Randrimbofonty. Misedra olana eo amin'ny tsy fampian'ny efitra ny fianarana manoloana ny fitomboanisan'ny mpianatra ny sekoly ambaratonga fototra ao amin'ny fokontany Ambodivoanjo ao anatin'ny komina Ankarobato distrikana Antananarivo Atsimondrano amin'izao. Eo ihany koa ny tsy fampian'ny mpampianatra izay tsy misy afa-tsy sivy no mandray an-tanana ireo mpianatra efa maherin'ny efajato. Nampisy akony tany amin'ny vokam-panadinana izany raha nambara ny talentsekoly. Ankoatr'io, tsy mahasahana intsony ny filana fototry ny sekoly ny tedibola fanampiana ho an'ny sekoly na ny kaisy ekoly raha nambara ny talentsekoly eny anivon'ny sekoly ambaratonga fototra. Dia nisy mpampianatra anankiroa araka rehefa voalazako teo. Ndray zany efa retirety mialohan'ilay sintifa tao anatin'ny fahavitanyity mihitsy no ray lasa afecte a dia ndray nodimandry dia iny zany no mba nangatanay teo amin'ilay hoe resaka mpampianatra dia ny sedranay koa fandaminana hoe manao hoana ilay setiam hoe satria ny setiam zany mila manao korokoa ny arivo dia maraina manao ratrapazy kely ny arivo dia ny setiam zany lasa nitazona salana koroa
Fani Prescolu, sorana ni Italia Siosefa, ma tau am saronu, natau Prescolu. Oampitomboina araka izany ny tetibola fanampiana ho an'ny sekoly na ny caisse école hanamaivanana ireo vesatry ny ray aman-dreny ary misy ireo sekoly no efa nisitraka izany raha nambara ny talen'ny fanabeazam-pireneny. Ankoatr'io, efa nisy ihany koa ny tetibola natokana ny fanjakana andoavana ny tampitsarana fanadinana ho an'ireo mpampianatra izay tsy mbola nandray ny anjarany. Tany fotoana lolo tany a isahirana ny ray aman-dreny satria voatery a mandovola amin'ny fampandehanan-drara fampandehanana ny sekoly dia zao zany a dia nampitomboina zay ty fanampiana ara-bola zay na caisse école filazana anazy a mba tsy andovola tsony zany ray aman-dreny indrindra ho aty amin'ny primaire zany tsy andovola amin'ny resaka droit d'inscription e tafiditra anatin'izay fampitomboina ny budget ny resahana teo ihany a tamin'ity taona ity a dia isaorana ny filohan'ny repoblika Andriana Rajoelina fa nanome vola manokana mihitsy izany a ny governemanta tamin'ity taona ity izany a mafana ny arrière rehetra momba ny vacation dia eto eo ampanatanterahana an'izany zao a ny any amin'ny sisikosy ny any amin'ny drenany amin'izao fotoana zao iazahana izany a mba ho vita atoato a izay rehetrehetra izay. Amahana ny olan'ny tsy fampian'ny fotodrafitrasa fampianarana ao amin'ny commune Ankarobato ihany koa dia nisitraka hevitra ny fianarana vaovao ny EPP Ambodivoanjo ahafahana mampitombo ireo mpianatra afaka raisina fa indrindra anatsarana ny faripahaizan'ny mpianatra raha ny fanazavana. Ny fampitaovana dia efa miandry ny valiteny avy amin'ny ramatoa ministra izahay talohan'izao fitokanana izao a dia efa nisy ny fanoratana izay nataony taletsekoly a nandalo teo anivon'ny ben-tanàna nalefa tany amin'ny ramatoa ministra ary a teo ampiresahana teo ihany koa araka ny nambarany tale jeneraly dia efa nanana ny valiteny ho amin'izany ramatoa ministra saingy miandry azy a no anonona an'izay izay inona isahady fa zavatra tsara no entiny a satria zavatra tsara ihany koa natolotry ny kommuna ny fampianarana ka inoko fa tsy andahany izay fiaraha-miasa izay izy. Miantso ny ministera Pia ny amin'ny tokony isian'ny fampitaovana ny EPP vaovao ao an-toerana ihany koa ny ben-tanàna Ankarobato. Izay ihany koa ny manakatona ny fampahalalam-baovao amin'izao alina izao ankasitrahana feno isika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany. Velona tompoko.